Ashre hakore et divre hanevu ahazot ve ashre shomeya hashomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky simieny ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Veata Daniel setom hadevarim varatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisme mesirim iarana amin'ny Bera Cohen mal ar judaisme mesirim. Ampifaliana indray no iara-balantsika rehetra amin'ny alalan'izao fandaharana fanazavana ny bokyny Ariza Iona na ny bokyny Apokalipsy izao. Eo amin'ny fandaharana laharana varaika amin'ny telopolotsika amin'izao fotoan'izao ny malara Bera Cohen sy ny finoana judaisme Madagasikara Mesirim no miaraka aminareo. Manasa anareo anaraka ny fandaharana hatramin'ny farany ary ny filamaritsika dia ny hoe isika de tsy makatahaka fa alaina tahaka. Ny fizarana voalohany amin'ny fandaharantsika dia ny fahendrena judaisme. Efa eo amin'ny laharana faharaika ambin'ny folontsika amin'izany fahendrena judaisme izany, ary dia manasa anareo mba hanokatra ny baibolinareo ao amin'ny obolana toko faharoa ambin'ny folo andininy fahasivy. Obolana toko faharoa ambin'ny folo andininy fahasivy no vakitsika izay ahitantsika an'izay fahendrena judaisme izay. Zao no vakin'ny teny: Tov nikle ve eved lo mimete kabed ve hasar lahem. Tov nikle ve eved lo mimeta kabed ve hasar lahem. Raha adikatsika mahitsy izay tenin'izay dia ny hoe tsara ny tsotsotra amin'ny fananana piasa anankiray toy izay miambo berere nefa tsy manan-kohanina akory. Tsara ny tsotsotra amin'ny fananana piasa anankiray toy izay miambo berere nefa tsy manan-kohanina akory. Ny zavatra resahan'ny fahendrena eto dia tsy ny famerana ny zavatra tokony ananana akory. Tsy izay no tiany ny fahendrena judaisme aseho eto. Ny tiany ananantsika, ny tiany fahendrena omenantsika dia ny fomba fiseho eo anatrehan'ny olona eo amin'ny fiainana, ny fomba fitranga eo amin'ny fiainana andavanandro. Misy mantsy olona matikambo eo amin'ny fiainana, matikambo ho mahay, matikambo ho manana, matikambo ho tonga lafatra, berere sy ny sisa sy ny sisa. Izay zany no asehon'ity fahendrena judaisme ity. Nahita olona anankiray matikambo zany olona zany ozy izy hoe haiko ny malagasy, haiko ny français, haiko ny anglisy, haiko ny hebreo, fantatro zao sy zao za ohatran'izao sy sisa sy sisa sy sisa, manana havana ary, mahitahita ary, manana havana mpitsara, manana havana amin'ny gouvernemanta, manana havana amin'ny faritany, manana havana amin'izay rehetra birao idirana, ary izy raha teo moa mpandahatenika dia hainy daholy ny zavatra rehetra, ary dia hainy mampibotsina le frehariany sy le fanandratany ny tenany, ary hainy manomova ny marina ho lasa diso, ary hainy manova ny diso ho lasa marina. Noho izany dia mahay miambo manandra tena sy milaza ny tenany ho zavatra izy amin'izay fotoan'izay. Noho izany zany ity fahendrena judaisme ity dia miteny ohatran'izao: tsara ny tsy tia sehoseho, tsara
ny tsy tia rendrarendra, tsara ny tsy tia eboebo. Nefa tena tiany ty fahendrena judaisme ty azy eo a de ny hoe tsara ny tsy matikambo, tsy tsara ny manao rano tapany mitrobana. Matetika matsa ny rano tapany ihany no tena mitrobana, ary ratsy ny miavo tsy feno, ratsy ny miseho manana nefa tsy manana akory, ratsy ny miseho mahay nefa tsy mahay akory, ary ratsy ny miseho matanjaka nefa kely entaka na malemy, ary ratsy ny miseho zavatra nefa tsinitsinina akory. Anjaranao no mandinika ny tenanao hoe manahoana ny toetranao manoloana izany fahendrena judaisme izany. Zay indray ny fahendrena judaisme amin'ity anio ity, ary manasa anareo manaraka indray anaraka fahendrena hafa. Tonga eo amin'ny fandaharana laharana faraika amin'ny telopolo amin'ny fanazavana ny bokyny Arizaïona na ny bokyny Apokalipsia isika amin'izao fotoan'izao, ary manasa anao anaraka izany hatramin'ny farany. Makasitraka indrindra nareo mpanaraka izahay ary tsapanay fa tena miaino tokoa ianareo. Raha ny dinidinika hatramin'izay nataontsika de teo amin'ny Apokalipsia toko voalohany andininy fahafito na ny Arizaïona perek eradsika hatramin'izay fotoan'izay, ary eo amin'ny andininy fahafito. Raha vakina izay Arizaïona izay de ohatran'izao no vakiny amin'izany izay no jerentsika hatramin'izay fotoana izay. Hozy izy hoe ineva im ananim verhata otokol ain ve einay asher dakro otto ve safdo alav kol mis pachot adama amen amen. Ary izay teny zay no nadikatsika hoe indro izy avy amin'ny rahona ary maso rehetra ahita azy de izay nandefina azy, ary itomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany eny amen, na hoe amen amen. Misaotra anareo nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany, ary nahatonga fanontaniana mahafinaritra ianareo, ary everiko fa rary ny raha hovaliana ity fanontaniana ity, satria ilay loha hevitra mihitsy no voakasika amin'ity fanontaniana ity. Manasa anareo mba andray baiboly ary anokatra izany ao amin'ny Salamo 7 andininy 9 ka hatramin'ny 10, sy ao amin'ny Hebreo 10 andininy 15 ka hatramin'ny 17. Hebreo 10 andininy 15 ka hatramin'ny 17, zay no vakintsika voalohany, ary ny Salamo 7 andininy 9 ka hatramin'ny 18. Rehefa voarainareo zay toko sy andininy zay, satria ireo no tena ho resahantsika amin'ity anio ity, de le fanontaniana de ohatr'izao. Mahafinaritra ny fanazavanao ny bokin'ny Apokalipsia. Hafa mihitsy, nefa ity misy tsy mazava kely ka ilana fanazavana tsara. Tsy efa voaomby teo amin'ny azo fijaliana ve Kristy? Ko nahoana ny lazainareo hoe ahita maso azy zay nandefina azy, moa mbola isy andefina azy indray ve? Tsy efa voasoratra toy izao ve ny amin'ny fanatitra? Hebreo 10 andininy 15 ka hatramin'ny 17. Koa noho niditra tamin'izao fiainana izao izy, de nanao hoe ny fanatitra latsa-drasy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao, fa tena namboarina ho aho, ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra noniota tsy sitrakao. De hoy izaho, ity tonga ao amin'ny oronam-boky nanoratanahy, anao sitraponao Elohim. Rehefa nilazainy teo hoe, zany manao Elohim fa nisoratan'ny mpanoratra hafa,
rehefa nylazainy teo hoe ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hoanina sy ny fanatitra odorana ary ny fanatitra noniota de reny aterina araky lalàna no tsy ilainao ary tsy sitrakao. Deo indray izy itia tonga anao ny sitraponao manaisitra ny voalohany izy mba hampitoerana ny faharoa. Midiko za efa nifoanana ny famina fanatitra, nifoanana zany ny fombafomba fandefonana azy, ka inona indray le hoe zay mandefina azy de mahita azy sao de fampianaran-diso izany. Zay zany ilay fanontaniana napetraka ny namana ary de akasitrahana indrindra zay fanontaniana zay ary isaorana indrindra zay nametraka an'le fanontaniana ary hovaliany zay satria de tena misy fifandraisany tokoa am'lay fanazavana nataontsika hoe ny maso rehetra ahita azy dia izay nandefina azy. Tsapa fa tena manaraka tsara ny fandaharana ianareo ary hita fa tena miditra mandalina le fandaharana amin'ny atsipiriany mihitsy ka everina fa mendrika ho akasitrahana zany fihetsika zany ary mendrika ho valiana ihany koa ny fanontaniana fikaroana ny tsy mazava toy zao ataonareo zao. Hitako fa tsy fanontaniana famandriana lizy fa tena fanontaniana fitadiavana ny marina. Ary hitatsika tsara angamba fa raha manokatra an'le baiboly ianareo de mijery eo amin'ny Hebreo de mahita ianareo fa misy fonoteny toko sy andininy ao anatin'io de teny ao amin'ny salama. Io teny eo amin'ny salama io no teny nampiasain'ny bokyny Hebreo na ny epistily ho an'ny Hebreo nentina nanazavana an'izay hoe nofoanana ny fanatitra izany. Noho izany de ilaina fitandremana tsara io zavatra io satria ny epistily ho an'ny Hebreo araka ny fomba fijery jodaisma de boky tsy de mazavazava loatra, tsy de azo antoka loatra. Voalohany aloha de efa nasehontsika tany amin'ny fandaharana tany aloha tany fa ny mpanoratra an'ity epistily ho an'ny Hebreo tia de tsy mazava mihitsy ary ny atokom-pinoana kristianina isan-karazany de mifanohitra amin'ny filazana an'izy io. Raha tsy laza afa-tsy ny katolika sy ny loterianina fotsiny tsika satria ny katolika de nilaza fa i Paul nanoratra an'io ary betsaka ny nanaraty azy amin'izany. Ny loterianina kosa tamin'ny alalan'ny Lutera de nilaza fa i olon-kafa no nanoratra an'io epistily io. Noho izany zany tsy mazava hoe iza no nanoratra an'ity epistily ity. Noho izany amin'ny judaisme de boky tsy fatapeviana ny epistily ho an'ny Hebreo. Noho izany de tsy raisin'ny judaisme ho isan'ny boky marina io boky io. Etsy andanin'izany de ahitana zavatra tsy de mazavazava loatra ao ary anankiray amin'izany ity ho resahantsika an'io ity. Fa ohatra amin'ny zavatra anankiray zay tsy mazavazava de hoe io boky io no hany boky no hany boky tokana mandrava ny fomba mpivavahana ao amin'ny lalàn'ny Mosesy raha ny fanazavan'ny manampaizana kristianina no jerena. Noho izany zany boky tsy fatapeviana nefa mandrava zavatra ohatran'ny hafahafa za ihany izany. Mitondra zavatra be loatra izy ty epistily ty nefa ny mpanoratra azy tsy fantatra ka mampitsiry fanontaniana mampisalasala izany zavatra zany. Etsy andanin'izany ny kristianina de resy lahatra fa araka ny fomba fijery jodaisma na araka ny fomba fijery Hebreo io epistily ho an'ny Hebreo io zany hoe miteny araka ny fomba ny lalàna. Zay ny fomba fijery kristianina iverin'ny jodaisma fa tsy fahalalan'ny kristianina ny tena atao hoe jodaisma sy ny finoana jodaisma sy ny lalàna sy ny fombafomba ny lalàna no mahatonga ny kristianina manana an'izay fomba fijery zay. Fa raha amin'ny fomba fijery jodaisma de boky
mifanohitra tanteraka amin'ny finoana sy ny fanao ary ny fombafomba jodaisma ny epistily ho an'ny hebreo, ary tsy mahajoro ray minitra akory a io boky io raha io ny entina ilazana ny amin'ny jodaisma, ary entina ilazana fa boky ny soratana ho an'ny jodaisma na ho an'ny hebreo io boky io. Isan'ny olana lehibe entin'ity boky ty na ity epistily ho an'ny hebreo ty ny nandikany ny nanaovany dikateny zany ny bokyny salamo ho amin'ny fiteny grika, ary am'ty dinika nametrahanareo fanontaniana ity de aseho antsika tsara zany satria io teny eo amin'ny salamo io de isan'ny niteraka olana ny fomba nandikana azy tamin'ny teny grika hita ao amin'ny epistily ho an'ny hebreo. Ny tenin'ny salamo tanitsain'ity epistily ho an'ny hebreo ty mantsy zao eo am'ty fanontaniana ty de ny salamo fa 719 ka hatramin'ny 50 araka zao vaosoratra ao amin'ny baiboly protestanta manaraka zao avy atsika vakina ilay hebreo zay nivakitsika teo, ilay hebreo toko 10:5 ka hatramin'ny 7 avy atsika vakina zao nivaky ny teny hebreo toko 10:5 ka hatramin'ny 7 zao novakin'izany teny izany. Koa no niditra tam'izao fiainan'izao izy de nanao hoe ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao fa tena ny namboarina ho aho, ny fanatitra odorana sy ny fanatitra niniota tsy sitrakao, de hoy izaho ity ahatonga ao amin'ny oronam-boky nanoratana anao sitraponao Elohim ao anaty finosana salamo 719 ka hatramin'ny 50 araka ny soratra ao ato amin'ity baiboly protestanta ity zany. 15 rehefa lazainy teo hoe ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hoanina sy ny fanatitra odorana ary ny fanatitra noniota ao anaty finosana de ireny aterina araka ny lalàna no tsy ilaina tam'midy ny finosana no tsy ilainao ary tsy sitrakao, de hoy indray izy ity aho tonga anao sitraponao, manaisitra ny voalohany izy mba ampitoerany ny faharoa. Io teny io zany no andraisatsika fanadihadina ny am'ty bokin'ny hebreo ty, ary io salamo fa 719 ka hatramin'ny 50 io no raisitsika. Noho zany idiratsika zany ilay salamo fa 719 ka hatramin'ny 50. Ny eo amin'ny 19 no raisitsika voalohany. Zao mivaky ny teny, asehontsika amin'ny sary tsara le izy de sary no arahanareo avy any ankavanana makany ankavia ny fomba famaky zany ao aminareo zany le izy avy any ankavanana makany ankavia no fomba famaky azy. Zao mivaky ny teny zevah ominra lo rafatsita, adikako zevah fanatitra vonoina, ominra fanatitra hoanina, lo tsy afatsita ny ilainao. Toizako mivaky teny eo menamena azy ao. Oznaim karita le, adikako oznaim sofina, karita no tapahinao, li wasy, wasy azafady, li wasy. Toizako mivaky teny eo ambany azy ao, eo amin'ny fezateny farany ambany, ola verata lo saalta, adikako ola fanatitra odorana, verata sy fanatitra noniota, lo tsy saalta nangatahinao, fanatitra odorana sy fanatitra noniota tsy
nangatanao. Zay ny eo amin'ny andininy fahaenina. Ataontsika ny fanadiadinany amin'io fanadininy fahaenina io. Rehefa natambatritsika zany a izay fanaovana dikateny zay a de zao no azo anambarana azy. Fanatitra vonoana sy fanatitra hoanina tsy nilainao, fa sofina no notapahanao ana hoe sofina no nomenao ahy. Fanatitra odorana sy fanatitra no niota tsy nangatahanao. Zay zany le teny hebreo. Mario tsara fa nataoko menamena le soratra hoe sofina eo amin'ny dikateny nataontsika io. Ary le dikateny tao amin'ny epistily ho an'ny hebreo kosa de ny hoe ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao. Jereo kely le hebreo 10:5 de izy hoe ny fanatitra latsadra sy ny fanatitra hoanina tsy mba nilainao, fa tena no nambarinao ho ahy. Nataoko menamena eto le hoe tena, zany hoe ao amin'ny salamo sofina no lazainy oznaim, ary ao amin'ny epistily ho an'ny hebreo tena no lazainy. Aleo asehoako mihitsy ny sary, asehotsika mihitsy ny sary. Io ny fomba fanoatra amin'ny teny hebreo hoe oznaim, ny dikany sofina anankiroa. Dikany teny hoe oznaim, na iza pahay teny hebreo, na iza ny dikan'zany a sofina anankiroa. Ary am'izay fotoan'zay a tsy tena ny dikan'zany, zany sofina anankiroa zany. Reto misy dikateny a asehoko anareo a de mba ampitahintsika le izy a de mba eritreretitsika tsara. Ny salamo 115 amin'io resaka sofina io a, ny baiboly protestanta any amin'ny bokin'ny salamo de nandika n'io teny io hoe ny sofiko nataonao malady. Zay ny fomba nandikan'ny baiboly protestanta azy any amin'ny salamo 115. Ny baiboly katolika kosa nandika n'io teny io any amin'ny salamo 115 hoe notevehinao ny sofiko. Ary ny dikateny nataontsika teto amin'ity fandaharany ity, dikateny nataoko zany de hoe sofina no nitapahanao ho ahy. Fa ny dikateny nataon'ny epistily ho an'ny hebreo kosa ao amin'ny hebreo 10:15 de nivadika ho lasa tena ilay teny hoe sofina, ka lasa nanjary hoe tena no namboarinao ho ahy. Hitatsika am'izany fa niova ny resaka. Ny sofina lasa nanjary tena, ny sofina lasa nanjary vatana. Inona ny tanjon'ilay mpanoratra ny epistily ho an'ny hebreo izay tsy fantatra anarany raha namadika ny teny hoe sofina tamin'ny teny hoe tena na vatana izy tao amin'ny teny grika? Mazava loatra, tsy misy faminaniana na tenina iray azy milaza ny fanajanonana, ny faneom-pinoana, famonoana ny fahafatesan'ny Mesia. Io teny io eo amin'ny salamo io teny eo amin'ny salamo io ihany no mora namboarina indrindra rehefa nanao fikarohana ny mpanoratra ny epistily ho an'ny hebreo. Ka de tsy nampaninona nyty mpanoratra tsy fantatra anarana ity ny namadika an'le teny hoe oznaim, zay midika hoe sofina roa amin'ny teny hoe tena na vatana, tena na vatana ao amin'ny dikatenin'ny epistily ho an'ny hebreo. Mazava loatra aloha fa ny fanjakana romanina no tao ambadiky zany, ny fanjakana romanina no tao ambadiky ny epistily ho an'ny hebreo. Ny fanjakana romanina fahiny no tobokevitra ny amin'ny familiana, ny amin'ny fanavilanana ny teny toytony mba ho tombotsoany manokana. Ny tombotsoan'ny fanjakana romanina no najoro amin'io fanodinana ny hevitry ny tenin'ny salamo io. Nio zany de tsy mahagaga raha mahita soratra tsika ao amin'ny baiboly katolika manao hoe ny fanjakana romanina, ny fanjakana Roma jentily no bebidia. Tsy mahagaga ny fisian'izany satria zava-doza loatra
no nataony io fanjakana romanina io. Naodina zany ny dikan'ity teny ity mba ho azo ampiasaina ilazana fa najanona ny fanatitra fa efa nomena ny vatan'ny Mesia. Sofina nomeny ny mpanao salamo eto fa tsy vatana velively kanefa de navadika ny teny. Toy izantsika le vaky teny Salamo 117. Vakiko miadana indray le izy. Az amarty. Ardia ny teny a. Az ardia, amarty ny teny a. Mihina ny fehezanteny faharoa eo ambany a. Ine baty. Adikako ndray. Ine indro baty efa tonga aho. Iny efa tonga aho. Eto amin'ny fehezanteny farany ambany azy zao amin'ny teny hebreo aloha. Bimgalat sefer katuv alay. Bimgalat sefer ao amin'ny oronam-boky katuv alay nanoratana azy. Everiko fa tsy de misy fanovana loatra natao tamin'ity teny ity satria rehefa ampitahintsika le izy a ny dikateny ataontsika teo de hoe ary ny dian'ny teny aho hoe indro aho efa tonga ao amin'ny oronam-boky no nosoratana ny momba azy. Dikatenin'ny epistely ho an'ny Hebreo a de nanao hoe dia hoy izaho ity atonga ao amin'ny oronam-boky nanoratanay. Ny dikateny ao amin'ny salamo amin'ny Bible protestante salamo fa 50 de nanao hoe dia hoy izaho tia tonga ao amin'ny oronam-boky nanoratanay. Tsy asiantsika olana ny dikateny iny satria hita fa voadika tsara le dikateny. Fa anteny 15 indray a no resahantsika satria zava-dehibe indray no mitranga amin'ny fanodinana ny teny a hita eo amin'ity 15 ity. Zao indray ny voalaza eo amin'ny 15. Vakiko tsirairay indray a le teny. Fehezanteny voalohany eo amin'ny farany ambony zao a no vakiko. La sot ritsoneha. Adikatsika la sot ny manao na manao. Ritsoneha ny sitraponao. Rehefa tambatra de hoe manao ny sitraponao. Fehezanteny faharoa ambany indray a. Elohai rafatsy ty. Zany hoe Elohai, Elohimako. Elohimako rafatsy ty ny sitrako. Zany hoe ny manao ny sitraponao Elohimako no sitrako. De toy izantsika mivaky teny eo ambany. Ve toratera ary ny lalanao sy ny lalanao ve sy Torah lalana toratera lalanao sy ny lalanao na sy ny torahanao betor anaty me I na me ai amiko. Zany hoe rehefa tambatsika io teny io a de hoe ny manao ny sitraponao Elohimako ny sitrako ary ny lalanao na ny torahanao no ato anatiko. Raha ampitahintsika indray le dikateny de zao indray ny dikateny a hitato. Ny manao ny dikateny nataontsika aloha ny resahako voalohany. Ny manao ny sitraponao Elohimako no sitrako ary ny torahanao dia ato anatiko. Ny dikatenin'ny epistely ho an'ny Hebreo de tena nampalahelo satria zao fotsiny no nolazainy. Hanao sitraponao Elohim de nitapahany le dikateny. Zay fotsiny ihany. Anao sitraponao Elohim de nitapahany. Kanefa ao amin'ny salamo ny dikateny protestanta malagasy ao amin'ny salamo 170 de zao no nandikany an'io teny io hoe ny anao sitraponao Elohim no sitrako ary ny lalanao no ato anatiko. Hitatsika amin'izany fa tena novain'ilay epistily ho an'ny Hebreo mihitsy
ny dikan'le teny ary tena novainy ho zavatra hafa mihitsy ny anao sitraponao no namaika ampidiriny fa tsy hoe ny manao sitraponao Elohim no sitrako ary ny lalanao na ny toranao no ato anatiko. Zao dray zany ny zavatra tsikaritra fa novan'ny epistily any Hebreo eto amin'ny andininy fahavalo ty. Voalohany, notapahany fehezanteny voalohany amin'ny andininy fahavalo io ka nesorina ilay filazany mpanao salamo fa sitrany ny manao sitrapony Elohim. Ilay fehezanteny midika hoe ny anao sitraponao Elohim ny sitrako de nanjary ny afoy sy ny ova ho lasa toy izao anao sitraponao Elohim dika tena protestanta le ndraisiko teo Faharoa, manaraka zany nafoezina ny fizanteny farany ary nitapahana ny fizanteny ary nafeniny tsy nasehony ilay teniny mpanao salamo hoe ary ny lalanao no ato anatiko na hoe ary ny toranao no ato anatiko. Noho zany le fizanteny farany de nanao hoe ary ny lalanao no ato anatiko na hoe ary ny toranao no ato anatiko de nesoriny tsy nampidiriny tao am'le dikateny nataony tao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo. Efa miariary loatra zany fasahina fanovana izany tsy vitany hoe novana hoe teny ny dikan'ny teny hoe sofina fa mbola novana tamin'ny alalan'ny fanesorana teny ihany koa ny fehezanteny. Inona ny anton'izany rehetra zany? Eo ny judaisma mesirima no mamerina ilay fanamariana hoe naninona no tsy sahany seho masoandro ny mpanoratra ny epistily ho an'ny Hebreo. Ny valiny de tsotra satria fitaovana fanovana, fitaovana familiana ny hevitry ny famonjena ity epistily ho an'ny Hebreo ity. Ny teny fototra grika mihitsy no ahitana ireo fanovana ireo. Noho izany de manaraka ho azy ny ao am'ireny dikateny amin'ny fitenim-pirenena isan-karazany ireny ary tafiditra ao anatin'izany ny dikateny amin'ny fitenitsika eto Madagasikara. Mazava ny tanjon'ity fanovana ity. Ny anodina io tenin'ny mpanao salamo io ho lasa tenin'ny Mesia ara-paminaniana milaza fa tonga olona izy ary efa nanolotra ny ainy. Noho izany de tsy ilaina intsony ny mitady famonjena sy famelan-keloka amin'ny alalan'ny faneom-pinoana famonoana azy izay fomba fanao araky ny Torah zay satria araky io teny novain'ny mpanoratra ny epistily ho an'ny Hebreo io de tsy nilain'ny Elohim ny fanatitra vonoana sy ny fanatitra hoanina sy ny fanatitra noniota ary ny fanatitra odorana fa efa nanamboatra tena ho an'ny Mesia izy ka de tonga ny Mesia so anao sitrapony Elohim zany hoe anaisotra ny fanekena voalohany ary ampitoetra ny fanekena faharoa zay tsy nolazainy ny salamo toko fa efapolo mihitsy izany resaka zany. Fitaka tsy misy oatra zany. Ny olona rehetra mandeha pahatsorana de vo fitaka avokoa ary tsy mahita fa novana sy nanesorana io dikateny ao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo io. Voafitaka avokoa ny olona mandeha ampitiavana rehetra. Voafitaka avokoa ny olona nino tsy nanadiady rehetra. Voafitaka avokoa zay rehetra nametraka amin'ny fitokisany tamin'ny manam-pahaizana sy ny mpitondra fivavahana ary de ireo nefa de azo antoka fa mety ho nahita an'io zavatra tsy milamina io. Zao manjary lasa tenin'ny Mesia ara-paminaniana ilay tenin'ny mpanjaka Davida raha ny resaka momba ny tenan'izy. Nanjary faminaniana momba ny atongavan'ny Mesia olona ilay tenin'ny mpanjaka ny Davida hoe nomenao sofina malady aho. Mampalahelo fa lasa teny faminaniana momba ny Mesia ilay fatsapan'ny mpanjaka Davida
fa nanao fahotana fanahinina izy. Mampalahelo fa lasa teny faminanina ho an'ny Mesia ilay fatsapan'ny mpanjaka Davida fa nanao fahotana fanahinina izy, izay tsy afaky ny fanatitra vonoina sy ny fanatitra hoanina ary ny fanatitra hodorana sy ny fanatitra honyota ireny fahotana fanahinina ireny. Mampalahelo fa ilay tsy fahafahan'ny mpanjaka Davida nitondra fanatitra noho ny fahotana fanahinana nataony dia nanjary faminaniana fanafoana tanteraka ireo fanatitra zay azahoany olona famelan-keloka, azahoany olona famonjena. Loza tsy misy ohatr'izany, atambo tsy misy ohatr'izany, fahaverezana tsy misy ohatr'izany. Ny fomba amelana ny eloka sy ny fomba amonjena indray no nofoanana. Tena izany ny loza lehibe indrindra eto an-tany. Ary de ity fitaka entin'ny epistily ho an'ny Hebreo ity de isan'ny fitaka lehibe indrindra mitondra ny olona ho any amin'ny fahaverezana. Ary io tenin'ny epistily ho an'ny Hebreo io de tsy fanatitra noho ny ota ny Mesia. Araka tenin'ny epistily ho an'ny Hebreo io de tsy fanatitra vonoina ny Mesia. Araka io tenin'ny epistily ho an'ny Hebreo de tsy fanatitra hodorana ny Mesia, tsy fanatitra hoaniny noho izany de tsy mitondra famelan-keloka. Vokatry io fitaka io de niova ny hevitry ny bokin'ny Apokalipsy, satria raha ny olona manatitra fanatitra eo amin'ny kianja ihany no anaovampisorona be asa fangatahana famelan-keloka ao amin'ny hevitra roa de ny hevitra misy ny fanaovan-jiro sy ny hevitra misy ny fiaran'ny fanekena. Raha ny olona manatitra fanatitra eo amin'ny kianja ihany no mahita mpisorona be eo amin'ireo hevitra roa ireo amin'ny finoana, de niova zany hevitra zany ao midika tenin'ny bokin'ny Apokalipsy, ao midika tenin'ny bokin'ny Apokalipsy satria nanjary ny maso rehetra tsy manatitra fanatitra indray no mahita azy. Ny maro mandrava ny lalàn'ny fangatahana famelan-keloka indray no mahita azy eo amin'ny fanaovan-jiro fito, ary ny maso rehetra mandrava ny tabernakely misy ny kianja faneom-pinoana famonoana sy ny hevitra misy ny fanaovan-jiro indray no mahita azy, ary namono mba angataka famelan-keloka indray no apahitana azy ho valin'ny fahotana nataony de ny fahotana namono ilay fanatitra fangatahana famelan-keloka. Izany ny loza lehibe indrindra entin'ny epistily ho an'ny Hebreo, loza ho an'ny famonjena sy ny famelan-keloka ny epistily ho an'ny Hebreo. Ny teny tsy misy fototra indrindra fa fitaka bevava de le teny hito amin'ny bokin'ny Hebreo ao amin'ny toko 10:1 manao hoe: rehefa nodiovina indray mandeha ny mpivavaka de tsy ho nasiana fietreretana ny ota intsony. Fanontaniana no apetraka, oviana sy tamin'ny fomba manahoana no nanadiovana indray ny mpivavaka raha izany no nolazain'ny epistily ho an'ny Hebreo hoe tsy fanatitra noho ny ota ny Mesia, tsy fanatitra vonoina izy, tsy fanatitra hodorana izy, tsy fanatitra ho any satria zany tsy nakasitrahany Elohim fa tena namboarina ho azy. Oviana zany no misy io famelan-keloka io. Ny Mesia tsy fanatitra noho ny ota de zava-doza, tsy misy famelan-keloka. Ary io teny io amin'izay fotoana zay, io teny manao hoe rehefa nodiovina indray mandeha ny mpivavaka de fanapampanantenana pokaty, tsy misy fototra hijoroany. Inoko fa afa-po ilay nametraka fanontaniana. Tsapany fa tena fitaka io soratra ao amin'ny epistily ho an'ny Hebreo io, ary io no fitaka lehibe indrindra ao amin'ny dika teny, satria sofina navadika ho lasa teny. Tsy drafitry ny famonjena zany, lasa faminaniana momba ny famonjena. Tsy drafitra momba ny famonjena, lasa faminaniana momba ny famonjena. Nesorina ny fomba famelan-keloka ary de nampanantenaina famelan-keloka amin'ny tsy misy ny mpivavaka, nampanantenaina fanafahana ota amin'ny tsy misy ny mpivavaka. Raha mbola tsy afa-po isika de avereny diniana indray ireo fanazavana natao teto ireo, de dinio ny baiboly dika teny toy ny dika teny malagasy, ny dika teny anglisy, de ampita ao ilay salamo 7 sy ilay Hebreo 10 vakitsika teo, de ho hitanao hoe tena tsy milamina izany zavatra izany. Zay indray fandarantsika amin'ity anio ty, saotra anao naharaka ny aino hatramin'ny farany, manasanao anaraka ny fandarandray amin'ny fotoana manaraka ohatra zao eto amin'ity télévision ity. Mametraka ny veloma mahafinaritra le traote la reine.
ashre hakore et divre hanevoa hazot ve ashre shomeyaha shomerim kehol hakatuvpo kikarov hayom. Sambatra izay mamaky sy miaino ny teny ty faminaniana ty ka mitandrina izay voasoratra ato anatiny fa antombotra ny andro. Ve ata Daniel se tom hadevarim vakatom hasefer ad et kets. Ary ianao Daniel de haorinao ny teny ka asio tomboka seny taratasy mandra-piavy ny andro farany. Hariza Iona na apokalipsy amin'ny fomba fijery judaisma mesirim iarana amin'ny Bera Kohen mal judaisma mesirim.